Alléluia. Tena miala tsiny zareo a fa tapaka indray ny connexion-tsika. Important mihitsy ny teny nomen'Andriamanitra androany. Satria raha vao miverina ao anatin'ny fankatoavana isika dia tsy adinon'Andriamanitra ny alliance izay nataony tamintsika zanany. Miandry kely isika, mino aho fa efa tafiditra daholo an. Eny. Niresahantsika teo hoe momba ny fitiavantsika an'Andriamanitra. Hoe mila mandinika isika isan'andro isan'andro impiry isika tsy mankatò azy ary impiry isika mankatò azy. Le izy anefa tsotra be solution omen'Andriamanitra antsika. Solution omen'Andriamanitra antsika dia hoe miverena amin'ny fitiavana ho voalohany. Donc dia vakintsika io tenin'Andriamanitra io hoe Apokalypsy. Aleloia, zarao foana amin'izay mba tafiditra koa namantsika teo. Apokalypsy de 4. Kanefa mananteny aminao aho.